Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity herinandro vaovao ity. Herinandro efa nilaozan'ny andro ratsy, efa mibaliaka ny masoandro, efa somary henonao misy hafanana, kanefa rehefa hariva ny andro dia mbola somary manjombona ihany noho izany ny fanamiana rehetra izany dia mbola mivonombonontsika amin'ny akanjo mafana sy ny aro orana rehetra rehetra toy ny elo sy ny raglan na ireo imperméable rehetra ao an-trano izany. Tsy mila misaraka amin'ireny tsika rehefa andeha hivoaka amin'ny faran'ny herinandro. Avy hatrany dia ho ampifantariko anareo hoe aiza no tokony ho aleha amin'ity faran'ny herinandro ity. Dia amin'ny azoma ho avy izao dia manana fotoana tsika amin'ny Imiangaly ao amin'ny IFM Analakely manomboka amin'ny 7 ora sasany hariva. Averiko ao amin'ny IFM Analakely Imiangaly manomboka amin'ny 7 ora sasany hariva. Baby baby boo oh fa aiko fananako singa ny fiainako ianao oh my baby boo oh tontoloko manontoloko singa ny fiainako ianao oh my baby boo oh fa aiko fananako singa ny fiainako ianao oh my baby boo oh tontoloko manontoloko singa ny fiainako. Rivotra, rivotra mamelombelona mitondra tsioka manoritra tsiky tsy mety fafana tsy mety komaina ilay feonao. Rano, rano loharanon'aina tsy hamela ho maina ilay fanantenana fa mbola handresy hitsiry tsy ho tana ilay fitiavanao. Afo, mandoro tsy laitra vononana dia efa mitsovaka sy mipoitra ano aza mbola idongina hikasokasohana ity fonao. Ary dia mbola amin'io zoma faha 31 ny volana janoary io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Solo mianadahy elaela tsy nahenana an'izany tarika izany izay anisan'ny nampafana sy nampandeha antsika rehetra tamin'izany fa miverina zareo izao manana fotoana izany tsika Solo mianadahy ao amin'ny Le Glacier Analakely amin'ny manomboka amin'ny 9 ora alina ny azoma fa 31 ny volana janoary ho avy izao vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary. Ary dia mbola amin'io zoma faha 31 ny volana janoary io, faran'ny volana io, mafana tsara ny andro amin'izany satria mafapana ny hetsika izay hiaraka amin'ny Black Nadia tsika ao amin'ny Bonarabe 67 hectares manomboka amin'ny 9 ora alina. Averiko a, Black Nadia ao amin'ny Bonarabe 67 hectares manomboka amin'ny 9 ora alina amin'ny zoma faha 31 ny volana janoary ho avy izao, fidirana kosa 1000 ariary hatrany. Miala tsiny neny fa ny aty blindé Ewe raha tsy misy aminao anagnako iabe Matoa hianalany zaho olo tiany sakafo malagny tsy ampoly ambilany Tianao mbô radio kasety fa zaho fa CD eh. Nini iha kabe tsy tily Amiko agny le feeling Zay itiavany ahy Nini Zaho ka miala tsiny Iha fa voadepasy Sitrany maka droite Zaho tsy vazaha fa tianay Mamono aina Zaho tsy vazaha fa tianay Mahasolo place Zaho tsy vazaha fa tianay Mamono aina Zaho tsy vazaha fa tianay Zaho nouveauté fa ia démodé. Ary dia mbola amin'io zoma faha 31 ny volana janoary io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Mbola Talenta, Iony i Antsaly, i Fanilo Poppins ao amin'ny Piment Café Behoririka manomboka amin'ny 9 ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 1500 ariary. Andesika hody ry seke Fa harivariva ny andro Tsy hazakazaka ny aho Na arahin-tosika Sanatria izany re Tsy hanaiky-dresy any aho sombina Fa hody ihany any aho Ka hifonako any Hody ihany any aho e Ka tsy hanindroa Ny ditrako mamy dia tsy ndrosiko intsony Ny antafanako tsy avelan'ny dada Mifona ny aho, mivala ny aho Rakala havana Any, any, any masony any ka masom-boromailala Any, any, ny fitsikiny any ka tsy azon'arivo Andesika hody ry seke Fa harivariva ny andro. Ary amin'ny asabotsy voalohan'ny volana febroary kosa dia manana fotoana isika ery amin'ny espace Andia By-pass misy lanonana mitondra ny lohateny hoe Rodobe amim-pifaliana andiany fahenina izy io izay ahitantsika an'i Dadi Love, Black Nadia, Big MJ amin'io fotoana io izany, izany hoe andiany fahenina izy io izany, izany hoe zavatra efa nisy foana ka inona no tokony tsy andehanantsika moa amin'ity indray mitoraka izay fahenina ity dia manomboka amin'ny 9 ora alina izy io amin'ny sabotsy fa hay sabotsy voalohan'ny volana janoary kay. Mijaly zalahy manambady lehilahy mampijaly vady Tsy karaha igny nataonao nanambitamby izy mbola tatragnona mandeha ny tany Mijaly zalahy manambady lehilahy mampijaly vady Tsy karaha igny nataonao nanambitamby izy mbola tatragnona mandeha ny tany. Tsy tiako viavy tsy mitoka antragno tsy makarakara vady e Tsy amelako anao mandeha lavitry chérie-ko e Sao lasa nono. Anareo lehilahy tsy mahay mahita raha tsara Ko mahita viavy agny Masaky mandany karama nare vola ndraiky Tsy mahatsiaro vady e. Tsy tiako viavy tsy mitoka antragno tsy makarakara vady e Tsy amelako anao mandeha lavitry chérie-ko e Sao lasa nono. Anareo lehilahy tsy mahay mahita raha tsara Ko mahita viavy agny Masaky mandany karama nare vola ndraiky Tsy mahatsiaro vady e. Dia izay sy izay indray ary ny fandaharam-potoana azo natolotra anareo tamin'ity herinandro ity. Amin'ny heriny indray miverina eto milaza hoe aiza no tokony ho aleha. Irariana anie amin'ny herinandro androany dia mba mibaliaka ihany ny masoandro mba tsy hisy orana be intsony na eny ary hoe mbola ao anatin'ny vaninandron'ny fahavaratra tanteraka ary isika amin'izao fotoana izao. Noho izany araka ny teneniko teo dia aza adino hatrany ny mivimbina akanjo mafana sy akanjo aro orana rehetra. Tapitra ny fandaharana amin'ny heriny indray miverina eto. Veloma ô!